Bon, on va commencer par misy raha volaniko aminareo tegna mampy ireo fitondragna ty. Volaniko aminareo, mivolagna fa atsika iny olo farany bado, donc farany bado agnaty lohandreo atsika ty, farany bado. Déjà intoxique non, atsika commence par Diego. Diego, qu'est-ce qui s'est passé à Diego Nomar? Du jamais vu, du jamais vu, hein. Volaniko aminareo zegny, au Trésor public, monsieur le préfet a fait payer le salaire du mois de janvier, s'il vous plaît. On est quel mois? Ordre forcé igny nomoaly izy nagnefa salaire ny mpiasa tsy nahazo karama depuis mois de janvier. Io nataon'ny préfet avoa menace. Monsieur le préfet nagnano exécution de l'ordre directement. Firy le firy atsika io a salaire ny mois de janvier nahazondreo tout de suite? Zavanareo agnafody vava reo nahazo salaire ke reo tsy raha fa mandiniky eky fa manque 3, 4 mois zigny reo tsy raha mijery eky fa vola fa ampialan-tagnanandreo reo magnasara-dala. Ah. Après Mazenga io, volaniko aminareo zay, exécution directe, fermeture du Coco Lodge pour laisser libre Zaha Motel. Azova ambadika ao notre cher délinquant psychopathe Mamy Ravatomanga. Azova agnatiny ao notre cher délinquant psychopathe Mamy Ravatomanga. E gasy e, gasy, azafady aminareo, azafady aminareo. Hitanareo tamin'ny colonisation français igny ino différence io? Ino différence atsika zio coloniseny Club 48? Izy ka ombiagna anareo amboly vary, amboly mahogo ireo andeha hicommande anareo, izy ka ombiagna anareo agneky zegny le temps d'esclavage igny izy azonareo onogno, tu vois? Peut-être, tu vois, le temps d'esclavage raha zegny agnatin'ny film, olo jiaby mahita raha karaha zegny. C'est encore pire raha voanareo izy io. Anareo mbola mahavita mihina tamizegny, azonareo mahavita mihina, travail forcé, mais anareo mihina. Aty anareo tsy mihina, nde asa tsy amiagnanareo, asa tsy amiagnanareo. Donc anareo izy io retour dans le passé, volaniko aminareo zegny, mipody afara anareo izy io, mipody afara. Ke izy ka ombiagna anareo agneky avy eo anao boka premier ministre, leranao maty sagnatrian'ny vava, za tsy mila anao maty zay boka Diego mandevigna anao. Azonao zegny ataova agnatin'ny lohanao zegny, zay boka Diego mandevigna anao, tsy reo boka au centre agny andeha andevigna anao reo, ary reo tsy mijery anao fo eky. Ino mba bloquenao dossier-ny maire Jean-Luc Djavoljara, pourvoir en cassation fa niboaka, normalement classé sans suite? Ino tsy ambelanao miboaka blanchiment affaire an'i monsieur le maire? Ka za mifamatra anao, volaniko, ka za mifamatra taratasy namboarinao igny, volaniko, taratasy nalefanao mivolagna fa PDS atao PDS igny, taratasy namboarinao PDS atao PDS igny, volaniko aminao aby lera karaha quelle heure nareo nagnano izy? A 6 heures du matin ny forcenao miaraka amy gouverneur ndraiky préfet, nivonianao ny carrière ny préfet izy io, izy mbola jeune, nandeha nivonianao. Azao mba anao va zanahary. Anao va Zanahary? Anao i commande zay? Zay fa emboka aminao, zay fa tsy mila anao, naboakanay aminao fa zay fa tsy mila anao. Ny ananao mi forcer préfet aloha hife karama fotony hita regninao zay mivolavolagna ato hife karama or que karama mois de janvier ndeha hifenao. Equipe ny maire fa pare tam le 27 janvier. Izy koa equipe ny maire ty nambela anao niasa tsisy raha voa ireo izy io tsisy raha voa reo. Zay mivolagno gasy mamono gasy. Ity Diego mamono Diego a! Azovy miady an-tragno izy io. Tsy anareo nday miendriky Josephine Maxime izy io. Tsy anareo miendriky Josephine Maxime, anao ndraiky tsy haikinao Lydia. A! Or que nareo magnasarotsara koragna, antsika mila mifankatia, antsika mila mifankatia. Io amizay ambadika agny zay tombenao meso. Za fa mivolagna aminao, raha vao Diego anao responsable volagko aminao, anao responsable raha andalo a Diego ao. Za tsy mahavoatana olo jiaby io volagno, za tsy mahavoatana, ary tsisy olo mahavoatana reo. Anao fa tsy mila zay, tsisy problème zegny monsieur le premier ministre, tsisy problème anao koa tsy tia zay. Fa k'aza sakanina olo mankatia zay. K'aza sakanina olo mankatia zay. Anao koa tsy tia zay tsy problème aminay zegny. Fa le temps de colonisation volaniko aminareo zegny c'est fini. Anareo zio tsy mivolagna amezanareo ordre zay, zay nagnapetraka anareo am place nareo. Agnamboatra raha tsara. Anao boka Diego, anao fa anao fa nivolagna 15 ans zegny tsy nazonao etat federal, 15 ans tsy nazonao etat federal or que tsy manjary etat central. Zay mikaiky za, tsy maro anareo mikaiky za fa maro anareo zio, surtout anareo boka Antananarivo volaniko zegny resaka etat federal tianareo marigny zio mais Equipe zo volaniko aminareo zegny equipe madiniky equipe madiniky le club 48 io volaniko aminareo Chatelard Joachim zay volaniko tsy mavozo ndre ino menace ndre ino raha ataonareo aminakahy Za tsy mi recule au contraire za mi avance. Fitondranareo ndraiky alefanareo en reculant. Forcer-nareo olo agnaraka raha tsy manjary ataonareo. Proposition nataonareo tam mera olo jiaby ne mahay zegny. Anareo sambanareo ao fo volaniko. Anareo sambanareo ao fo. Donc s'il vous plait anareo koa mbola tia iza Madagascar tsy hikorontagna. Madagascar est premier maintenant Amin'ny cocaïne, affaire ny cocaïne. Tsy olo madiniky, tsy olo madiniky, Madagascar premier. Corruption, Madagascar premier. Le pays le plus pauvre au monde, Madagascar est premier. L'éducation le plus mal éduqué, Madagascar est premier. Ah. Développement, Madagascar dernier. Toujours, toujours, toujours raha tsisy raha manjary ve? Ino mba raha natao, ino mba raha nate- nataonay anareo sérieusement? De toute façon zay tsy malahelo raha mavoa Madagascar io, ça veut dire soit izy inconscient, soit izy psychologiquement atteint. Après tsy amezako tsiny anareo psychologiquement io atteint io tsy amezako tsiny anareo nagnino fôtiny ndre l'hopital nadala fo tsisy à Madagascar ao tsy voafody eky anareo. Franchement, ino raha nivolaniko taminareo tato? Firy fois za mivolagna aminareo? Hitanareo volaniko, raha voa Nosy Be io, mbola voa amin'ny faritra sasany agny fa niana voa hotel agny. Azonareo? Fôtony tia lainy Mamy Ravatomanga. Nivolaniko taminareo, raha voa Monsieur le maire Jean Luc Djavolijara igny, mbola voa nareo sasany agny koa. Maire jiaby tsy mihetsika aby io. Io tsy maintsy avoanareo fô. Premier ministre e! Raha rehako fô volaniko aminao volaniko izy koa mbola tianao marigny tsy hikorontagna Madagascar ndao na mipody am tribunal Antananarivo ao aboa aboa le non lieu tamin'ny affaire monsieur le maire Jean Luc Djavolijara io. Aboa. Anareo jiaby oa volaniko aminareo zegny mpiasa am la mairie ao. Anareo nivadiky jiaby io. Tsisy araiky tsy haiko anareo io. Tsisy araiky tsy haiko. Agnaragnanareo jiaby haiko. Niany nomoaly préfet agnefa volanareo tam mois de janvier. Sérieux tsy haiko raha volaniko. Mbola olombelogno edy anareo va sérieusement. Le temps d'esclavage io volaniko aminareo. Le temps de l'esclavage. Même préfet avoa forcé mila mangala vôla am trésor. Ny fiainana mpiasa. Non sérieux ah non franchement il faut arrêter arrêter de vivre sérieusement anareo koa tsy tia ady arrêter de vivre tout simplement parce que volagnin'olo zegny la vie est un combat si te arrêter de faire le combat stop Sitrany koa rony maty igny ampody. Anareo tsy tia hetsiky tsy tia ady, sitra nareo mandeha. Fa miady za zio volaniko aminareo, fa miady. Anareo zio mizaha za fa miady. Mais premier ministre anao, anao ennemi public numéro un à Madagascar. Io fa tsy Andry Rajoelina eky. Anao ennemi public numéro un à Madagascar ao. Firy olo nandeha nizaha ray aman-dreninao, firy olo nandeha nizaha havanao, nitambitamby anao. Fa tsara loatra volan'i Mamy Ravatomanga, tsara loatra volan'i Mamy Ravatomanga. Azonao zegny? Tsara loatra. Firy fois za mivolagna da ha! Raha vao nini donia i Tanosibe, zavanareo zio, amare possible la place nareo araikaraiky mizaha ato. Ndre tianareo ndre tsy tianareo. Ka za mivolagna fa tsy ho avy aminareo raha voa re sasany aby io. Amare izy possible avy aminareo. Tragnonareo jiaby amoron-dalabe, izy koa fa tiany, requin io. Assassin, Mamy Ravatomanga io tsy maintsy alainy fô. Zavanareo raha jiaby, izy baka taia? Zava iza Diego ao? Bientôt izy tompony Diego, zavanareo baka. Izy koa Pablo Escobar e. Izy Pablo Escobar. Zio hotel concurrence na zany allo intoxication alimentaire. Ke zay vahoaka madinika aby io vonivonianareo congélateur anay volaniko aminareo fa nivolaniko raha zay nomaly fa mipodiko eto a ke zay mba tsy olombelogno fa ianareo majanga agny mafana majanga mafana. Congélateur anay vonianareo maty des fois. Nagnino tsy ampidirina en prison directeur ny jirama? Nagnino tsy ampidirinao en prison directeur ny jirama? Parce que reo voalohany magnano kolokolo ao. Nagnasardia volagna za teo nagnano descente boaka Antananarivo mpiasan'ny jirama andeha za compteur. Andeha za compteur, fotony sasany volaniko aminareo zegny, ireo tsy mandeha am compteur, direct agnaty, tsy mi-passe compteur, eo amizay tsy magnefa jirama, le madinika amizay hiagniny, le raiky tsy nagnefa 35 000 francs igny soit 35 000 ariary igny andeha hiagniny. Non! Basy eky sérieusement, atsika esclave, zay mivolagna fa zay tsy esclave nareo mbola esclave. Azovy la gneke zegny am 2025. Azovy agneky raha karaha zegny. Ke anao zao mivolagna aminakahy fa ty ty nakahy ty nakahy ty nakahy non, ny anao tsy mahazo anao non, tsy possible zegny. Anareo ma Zanahary. Izy koa raha manjary amaizanareo zay ya. Zegny nagnapetraka anareo eo agnano raha manjary fa tsy agnano raha tsy manjary atsika zegny volagniky roi de cocaïne fa dans le monde zegny fa regny corruption volamena isaka anao mizaha mifoha maraindraigny mizaha vaovao à Madagascar tsisy araiky tsara. Isaka anao mifoha vaovao Madagascar soit meurtre soit corruption soit invention ny gouvernement anareo koa magnano film e anareo possible mahazo milliard anareo koa magnano film anareo même film indien aby io tsy digninareo tsy mahadigna anareo sérieux sérieux isan'andra inventenareo misy raha inventenareo Isan'andro volaniko zegny. Anareo zay mahavita mizaha dans une glace, fier anareo mivolagna fa za namidika aty. Fier anareo zegny. Za namono Madagascar, fier anareo zegny. Za nahazo milliard fotony za namadika camarade, fier anareo amizegny. Zay ty koa no mahazo proposition ein! Fa sitrany namako toy zay vôla. Zay la différence entre anareo et za possible. Mahazo proposition koa za, za fa tsy mijery. Fôtony haiko vôla io, io tsy mandeha andevigny za volaniko zay. Possible anareo mandevigny za. Donc franchement. Atsika boaka Diego montrons l'exemple volaniko aminareo zegny. Atsika mila mifankatia. Atsika mila mifankatia. Atsika tegna zavan'olo zio. Atsika Diego volaniko zegny. Io volaniko aminareo boaka Antananarivo mivolagna aminakahy. Zay koa nahazo maire karaha nareo io Tananarivo nandroso volagnindreo. No moaly afokomaly depuis afokomaly reo mikaiky za. Eo volagnindreo amizay tanao affaire io pourvoir en cassation fa vita zegny normalement volagny fa mazava tsara maire an'i Diego mazava fa premier ministre avoan'ny pression ny Lydia deuxième bureau nazy Tsy mboany miboaka affaire io. Tsy za mivolagna anzegny, za mahazo fo, zay volaniko aminareo, olo mikeky za partout dans tout Madagascar, za teo boka miasa magnano renseignement, za mangala renseignement, zio ty renseignement avy aminaka, nagnino? Za olo madio, tapenareo Chatelard Joachim agnaty raha casier judiciaire vierge madio jiaby tsisy raha maloto ao on peut pas m'accuser nangalatra volamena on peut pas m'accuser fa falsification de diplome on peut pas m'accuser non za olo madio zegny za fier mandeha amy lalana za mandeha fier exemple za teo niboaka nandeha nagnano course ta eto à la réunion za mandeha magnano course tsy haiko olo boaka aia mandeha mizaha za ha tsara video nao marigny raha volagninao marigny mais et alors dika zegny olo tsy mahita raha marigny raha volagniko adala basy sérieux karakory atsika gasy sérieusement olo jiaby mandeha Olo maniagna. Atsika zio tokony exemple maramila zegny, zegny volaniko fier maramila. Atsika zio tokony mitrangana. Zavanareo regardez, ecoutez bien volaniko. Zavanareo ce qui se passe dans le monde. Ce qui se passe dans le monde entre l'Ukraine, l'Amerique, jiaby igny. Olo jiaby fa mi-preparer. Tsy adala olo magnano préparation karaha igny. Atsika ndraiky ino? Maramila atsika avoa claquette andeha haniagna dahalo. Général tsika ireo mandeha misolelaka. Or que général zay tokony mivolagna bon karaha ty ta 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 mi-sauver mi-defendre le pays. Nintsika ndraiky le contraire. Maramilantsika mi-défendre le pouvoir maloto, mandika lalàgna, arrestation arbitraire, appauvrit son peuple. Zay volaniko aminareo, mitsangàna, mitsangàna, basy eky intimidation io, il y a des limites, il y a des limites, raha reko fo manko aminakahy volaniko zay, eko magnano la guerre mila vôla, eko mila vôla magnano la guerre, ah, simple, ah, financement fô. Za tsy mavozo volagno, za tsy mavozo, asanakahy zo, za teo payena, nagnino za navita amy tananan'olo jiaby, ninakahy tsy vitako. Nandeha za tany Cote d'Ivoire, nandeha za Djibouti, nandeha za Liban, nandeha za Afghanistan, nandeha za Centrafrique, partout za nandeha, ny fôtony volagniny la France anao Mila comment dire ça anao mila miambigny ty mais ny an'ity nagnino no tanananakahy tsy vitako? Désolé les amis si je mis sur mon compte je parle en malgache désolé je sais qu'il y a des il y a des forces il y a des militaires il y a des il y a plein de monde qui regarde donc je suis désolé parce que j'ai mis sur voilà je parlais en malgache je savais pas que j'ai mis sur mon compte bon bref zegny vidéo-tsika niany mitsangana il faut être fier il faut être fier de protéger son pays il faut être fier je l'étais pendant 22 ans Zegny volagno, je l'étais pendant 22 ans. Si demain Macron m'appelle j'irai encore. C'est comme ça. Juste ou pas juste, si c'est pour défendre, j'irai. Zegny volagno. De toute façon j'ai de la chance, j'ai jusqu'à 72 ans, ils peuvent m'appeler. Justement mon frère Flick, en Afrique mandroso. Nagnino antsika tsy mandroso? Afrique jiaby fa commence mihetsiky, tu vois? Tous les gens aujourd'hui en train de regarder bon, il faut préparer l'armée, on sait jamais et tout ça. Ça a l'air poaka igny eo amizay avec un bâton, anao ndeha hiady avec tes claquettes. Mitsangana vahoaka malagasy, mitsangana, basy eky. Basy. Moi je peux plus reculer volaniko aminareo zegny, au contraire je vais encore avancer plus et j'invite tout le monde, tout le monde qui aime Madagascar, qui aime encore Madagascar de venir avec moi, on y va, on va pas laisser le club 48 des pétrins de nous écraser, c'est pas possible. Pensez à l'avenir zanakanareo, mamanareo, zandrinareo, camaradinareo, tu vois la souffrance qu'ils ont là-bas, c'est pas possible en 2025, aeky rano, rano ijaliagna. Rano, rano ijaliagna, môtro non. Aleo on retourne au moyen age alors, aleo tsika ndraiky hipody au moyen age. Mitsangàna volaniko zegny, avec les sacrifices qu'il faut. Isaka za mivola ah za mavozo gadra mavozo gadra mavozo gadra. Ah. Bon, ok zegny vidéo naka harivariva agny koa tsika magnano. De toute façon za mahazo nouvelle presque tous les jours. Tous les jours volaniko aminareo zegny il y a au moins des messages partout mais verifieko izy, verifieko zegny volaniko aminareo, zegny volaniko verifieko. Ary tsy agneky tompony l'hôtel igny tsy agneky. Ze justement bôka, niany izy avoa izy bôka, amaray avoanareo volaniko, possible tragnonareo amaray hipoany Mamy Ravatomanga, hagnino amizay nareo? Hihetsika amizay? Trop tard, trop tard, c'est maintenant qu'il faut bouger, c'est maintenant k'olo jiaby miaraka tsy magneky, olo jiaby eo miaraka tsy magneky, Zay volaniko reo tsy tiantsika, Etat federal seule solution, Etat federal, premier ministre anao mandehana zay tany tianao fa olo magnamboatra aminay ambilanao tout simplement, zay fa hempaka, tegna hempaka. Zay mamboly lavanille tsy anao tompiny lavanille-nay. Zay mamboly cacao tsy anao tompiny cacao-nay. Zay aminao le temps de colonisation mbola nipody izy io. Atsika zao ni-coloniser ny Mamy Ravatomanga. Taloha tsika toute la France nous a colonisé. Ny any ty ndraiky en 2025 une personne nous colonise. Mamy Ravatomanga avec son sbire. Io tsisy olo magneky volaniko aminareo zegny. Jamais de la vie. Za tsy mi-accepter en tout cas. Za tsy mi-accepter. Je sais que je vais partir demain. Et alors? Et alors? Je suis venu au monde pour mourir, non? Je suis venu au monde pour mourir. Et j'accepte. J'accepte de mourir. Mais pour une bonne cause. Et ça, c'est une bonne cause. Mourir pour son pays, ça, c'est une bonne cause. Mais pas mourir bêtement. Ça veut dire, alotsika jiaby mitrangana. Que ce soit maramila anao, gendarme anao, police anao, agriculteur anao, raha jiaby zegny voneno bôka. Chauffeur anao, alotsika jiaby mitrangana. L'Afrique mitrangana volaniko aminareo zegny. Na inona antsika tsy mahavita mitrangana. Za tsika farany farany vangoagna vangoagna mitrangana volaniko aminareo. Lehilahy vangoagna mitrangana ô. A! Viavy amizay mandohaliky. Za tsy magneky zegny volaniko. Ha oui, raha voa za tsy tiako avoa amare zanako. Azonareo zegny? Sitrana voa za toy zay voa zanako. Ny an'ity ray aman-dreny mandeha mandevigny zanaka anazy, ray aman-dreny mandevigny zanaka anazy, c'est censé être le contraire. Ha! Ah oui, j'adore mon pays, zegny volaniko j'adore Madagascar, ah oui j'adore. Olo jiaby mivolagna ah anao fa nahazo retraite nagnino anao nipody tagny, c'est parce que j'adore mon pays, j'adore parce que Madagascar c'est lui qui m'a fait montrer le soleil, azonareo zegny? La France m'a nourri hein, Madagascar m'a ouvert les yeux, azonareo zegny? Madagascar m'a ouvert les yeux, la France m'a nourri, zegny atiavako, c'est pas de ma faute, zegny volagniko, zay mivolagna aminah ka anao mba gasy va vazaha, je suis les deux. Ne me demande pas de choisir, za tsy nangataka, contrairement am président na président Andry Rajoely, izy nangataka tokony very nationalité fran malagasy nazy, za namiagna depuis naissance, fôtony za olo madio volaniko zegny, je suis français, je suis malgache, ne me demande pas de choisir entre mon père et ma mère. Reo samy tiako tout simplement. Donc mitsangana atsika vahoaka malagasy jiaby, za tsy mivolagna ty ty non, atsika vahoaka malagasy jiaby mitsangana atsika, atsika Diego tsy premier ministre andraiky Lydia andeha hamono atsika, tsy premier ministre andraiky Lydia andeha hamono atsika, izy amizay tsy raha avao, izy magniraka fo, izy magniraka mandefa taratasy tatata izy amizay azovy irany. Gouverneur attention gouverneur tu resteras pas gouverneur à vie attention monsieur le prefet tu reste pas prefet à vie donc il ya des ordres tu peux dire non sitrany za mivolagna non toy zay za mandeha fo za militaire ok ça c'est c'est normal ça me donne des ordres moi j'y vais mais tuer des enfants sans armes je le ferai pas dejà za tsy hamono olo izy koa fa tsisy arme izy azonareo zegny za tsy hitifitry olo izy koa tsy proportionnel raha io izy koa izy misy basy za mitifitry izy am basy izy koa ndraiky izy amy tagnana zay miady amy tagnana voilà ça c'est ça c'est le role d'un militaire des policiers gendarme zahavanareo gendarme atsika ao. Mahazo olo amin'ny amin'ny comment ça avec le la crosse poponina amin'ny la crosse hein ok je vais vous laisser j'ai des invités.